akatsika tao anatin'ny fanadihadiana iray iny moa izay sehatra ara-politika izay ivadika lafim-baovao tanteraka isika araka ny tapaka moa tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra farany teo dia andro tsy fiasana fa andraisaka rama ny alatsinainy faraka amin'ny telopolo ny volana desambra ho avy izao ho lavalava araka izany ny farany herinandro sy fankalazana ny fety ny farany taona nambarany teo anivon'ny zandarmarim-pirenena ary fa amafisina ny fandriam-pahalemana ao anatin'izao fety ny farany taona izao fodaravoavy sy tsiry rakotarson atrany. Tony tamin'ny fety Noely dia amafisina ny fitandrona ny filaminana eto andrenivohitra sy ato amin'ny faritana-Antananarivo araka nambarany teo anivon'ny zandarmarim-pirenena. Ho an'ny eto andrenivohitra manokana dia zandary hatrany amin'ny 570 ny asa andro aman'alina mandritra ny farany herinandro mitony fety ny farany taona ary isy ny fiara-miasa akaiky ao amin'ny polisy, ny miaramila sy ny zandary ao anatin'ny Nemoreg. Io toy le ataontsika hoe sécurisation fin d'année tafiditra tao ny fety Noely zay efa iratsika amin'ny lalana atao hoe ny aina tao anatin'ny filaminana tsika teto andrenivohitra sy manodidina eny fa na faritana-Antananarivo azy ka ho avy ty le week-end lavalava araka ny voalazanao teo tsy asa ny latsinainy miampita ny talata dia misy ny dispositif tsy maintsy amafisina mandritra nyty farany taona ty zany. Efatrandro zany ny andro tsy fiasana amin'ity farany taona sy voalohany taona ty sabotsy lahady latsinainy talata. Amin'ny ankapobeny fanao isan-taona zany misy ny sécurisation de fin d'année raha ny eto amin'ny faritra Analamanga fotsiny eto amin'ny fari-piadidiana eto amin'ny gendarmerie Analamanga no lazainy dia gendarme eo amin'ny 500 sy 700 no miasa tsy tapaka mandritra ny fotoana na anaty kazerina na ivelany na andro na alina. Ny fiara-piasaina dia manodidina ny 350 dia ny isan'ny 4x4 amin'izay 420. Zay zany ny ataoko hoe moyen ampiasainy atao groupement Analamanga mikasika ny sécurisation ny fin d'année. Ohatran'ny mahazatra ny week-end lavabe zany dia mitarika fety isan-karazany dia akoatran'ny zone na site sensible mahazatra dia misy koa zany ireo zay toerana natao ivorivorina anaovana fety isan-karazany dia asiana fijerena manokana koa zany mikasika an'ireny raha mikasika ny eto amin'ny faritra Analamanga. Zay ny dispositif ny gendarmerie zany nefa ao amin'ny anatin'ny état-major misy opérationnel koa na iraka ny faritana-Antananarivo io dia misy ny raisana amin'ny polisy ny miaramila ka raha ohatra ny Analamanga fotsiny zany jereko hoe Nemoreg Analamanga zay manampy ny amin'ny gendarmerie izy moa no filoha Nemoreg dia any amin'ny miaraka amin'ny miaramila polisy zandary dia any amin'ny roa arivo latsaka kely any ny déployena zany miaraka moyenne polisy amin'ny miaramila koa azy dia araka voalazan'ny commandant groupement teo dia tokony mainka ny alerte zany ary aza miandro hoe voatafika vao miantso fa raha vao misy zavatra ahihina fotsiny dia siony sandisinaf indrindra fa reny manao akanjo miaramila manao kagola sy namana reny mampiahiahy reny zavatra reny ny alerte moa dia tonga ezana ho tonga ara-potoana satria fa voalatra moa mikasika ny zavatra zay. Mariana fa ny laharana tsy andoavam-bola 119 na ny laharana 034 05 700 68 no ahafahana mampandreny zandarmarim-pirenena ary ny 017 kosa no ahafahana mahazo ny polisy pirenena raha toa ka misy ny mampiahiahy amin'ny filaminana.